Raha zay ny eo amin'ny taranja Alomaso ny taranja tsipikanety be taranja fibatana fonjamby dia ho an'ny taranja tsipikanety be kosa dia azo lazaina mbola misedra olana ary mbola tsy mivatateraka ny olana amin'ity taranja ity satria dia mbola tsy makasitraka ireo fanendrena ataon'ny ministera azy ireo. Ny FSBM zay nambarany fa tsy nekeniny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izay fanendrena izay fa araka ny fanazavan'izy ireo dia ny FSBM ny tokony ho akatoavin' zareo anivon'ny ministera mba hahafahany Madagasikara tsy voasazy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Mitondra fanazavana mikasika nyrendra izay izy ireo. Tato aminay tamin'ny 9 septambra 2019 izay manambara ny fisotoanan'ny ministera certificat de conformité ny FMP ary manambara ihany koa ny fisotoanan'ny ministera de sport ny attestation de fonction ny président FMP teo aloha ty le taratasy rehefa zaraina amintsika tsirairay any avy tamin'ny 9 septambra. Tamin'ny 10 septambra indray misy attestation zay avy any amin'ny ministère en sport ihany zay mpiany tsipikanety be tao Madagasikara zay manenjy anay telo mianadary mba hitondra fandaminana ny tsipikanety be tao Madagasikara. Mitsiza zany fa monsieur Dolice madame Irma dia ny tenako Amira ty le taratasy attestation avy any amin'ny ministère en sport izy ty. Ka rehefa nataonay telo mianadah fandiniana mikasika andreo taratasy anakoroa reo dia niezaka zay fandray tany amin'ny président fédération internationale satria misy zavatra takiny président fédération internationale mba hoentina andaminana an'izany pétanque eto Madagasikara zany. Ka namaly antsoratra ny président fédération internationale ty ny taratasy nalefany zay daté amin'ny 11 septambra 2019 maly zany. Ka eto ampiatrehana anareo mpanao gazety zay telo mianadah zao dia ohatrany somary sanganehana ihany angamba ny filaza azy satria lasa tsy dia hainay hoe aiza no samborona amin'izy satria mazava tsara ny filazan'ny ministera ato amin'ny fanendrenanay telo mianadah mba hoentina andaminana ny tsipikanety be tao Madagasikara. Nefa mazava ihany koa ny filazan'ny fédération internationale koa ato fa mila manangana an'le FSBM no hahafahana mitondra an'le pétanque eto Madagasikara fa tsy hoe amin'ny anarany telo mianadah fotsiny. Ka ohatrany somary sanganiana ihany zay amin'izay fipetraka an'izay zavatra zay ka nyanay angamba ny zavatra hoe tianay ho ampitaina surtout any amin'ny ministera zay moa zany tsara mpahafantarinay ihany fa nangataka fionana amin'ny monsieur le ministre fa nametraka audience any fa miandry fiantsony monsieur le ministre zay asa oviana zay mety voantso mba ionay mitondra fanazavana mikasika an'izay zavatra zay. Ka ny tianay ambara eto zany efa antongotra dia tongotra ny fotoana azo anomezana anarana ny ekipa dame sy ny ekipa jeune zay tokony andeha hiatrika ny championnat du monde any larosmo akambotra any akambotra ka amin'le 15 zao ny farany anomezana an'le anarana dia raha vao tsy tonga le anarana zany avant le 15 dia lasa mety isy sanction hilatsaka amintsika amin'izay fotoana zay avy any amin'ny fédération internationale. Ka eto zany zay telo mianadah no zay fanambarana zay hoe raha par rapport amin'nyreto taratasy anakoa somary misy fifanipahana kely ihany dia tsanganiana be zay telo mianadah dia tsy hitanay ny zavatra tokony ho atao tsy hainay ny zavatra tokony ho raisina. Ka ny zavatra tianay ambara angamba dia hoe apetraka anay eo ampelatana ministère ny sport ny tondra solution amin'ny hoentina andaminana an'izany zavatra zany satria ry zareo en communication foana koa miaraka amin'ny fédération internationale dia ataoko angamba ry zareo manana fahefana afaka
ny fampiresaka tsara an'izany any Fédération Internationale hitondra solution dans zavatra zany ho antsika eto Madagasikara. Ka ny tianay ampahafantarina par rapport amin'ny daty zay fa akaiky koa dia tianay raha mba raisy ministera tanana aloha ny fikarakarana an'ireo le joueur zay andehanao championnat du monde ale Cambodge reo, fa raha tsy zay tsika dia lasa tsy fantatra hoe inona ny sanction ilatsaka amintsika brenzay. Zay angamba fanambarana tianay atao fa misaotra.